Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-tsika ny hanombohanana azy toy ny mahazatra ny sary izao amin'ny zanabolana. Hitantsika amin'ny sary izao ny maraina dia mbola somary mahazo vahana hatrany aloha ny tsiokan'ny alizay. Vokany dia mbola mandrahona mety arahina erika hatrany ny andro any ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny, ny any andrefana dia voninandro fahavaratra tanteraka izay ary ny tapak'andro hariva kosa anefa dia miaina an'izay ihany koa ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Raha ny maripanantsika tsy dia misy loatra ny fiovana amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Ny fiforonana rivodoza ato anatin'ny 3 andro aloha tsy misy raha ny vinavina ny toetr'androntsika aloha ny rahampitso vao maraina dia misy hatrany ny orana amin'iny morontsiraky ny faritra atsinanana, Analanjirofo sy ny faritra Vatovavy, Fitovinany ary ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana any. Misy ny sisan'oram-baratra ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy ny faritr'i Boeny ary ny any amin'ny faritr'i Melaky. Miaina an'izay ihany koa raha ny morontsiraky ny Menabe sy ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana iny. Ho an'ny afovoan-tany dia mandraondraona ny andro izay mety arahina herika indraindray. Ny ambiny kosa dia maina ny andro, mety hibaliaka tanteraka ny masoandro moa izany amin'ireo faritra sisa. Raha ny piso tolakandro kosa dia miandry oram-baratra amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny Nosy ankoatry ny tapany atsimo amin'ny faritra faritra Anosy sy Androy ary ny faritra Atsimo Andrefana. Maina ihany koa ny andro izany raha ny any amin'ny morontsirak'i Sava sy Analanjirofo ary ny faritr'i Diana iny. Ny ambiny dia miandry orana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka. Raha ny maripana vinavina ho an'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 26 any afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 32 kosa ho an'ny ilany atsinanana. Torak'izay koa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy dia miakatra hatrany amin'ny 33 izay ho an'ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara iny. Ho an'ny andron'ny talata, mbola mitohy hatrany ny orana, indrindra ny tapak'andro hariva. Saika faritra maro no miaina an'izay fa somary miitatra mianavaratra tsikelikely izany ny andro maina amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara ary mbola mijanona ho maina ihany koa ny andro any faritra Sava sy Analanjirofo. Ny maripana vinavina amin'izay andron'ny talata izay dia eo amin'ny 27 eo ho an'ny afovoan-tany, izany hoe misy fiakarana kely. Ny any amin'ny ilany atsinanana kosa tsy dia mihetsika, 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius ary midina izay ho an'ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara iny, midina hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana raha toa ka miakatra 32 kosa ny ambony indrindra any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara. Hamaranantsika azy ny andron'ny alarobia, mbola misy hatrany ny orana ny tapak'andro hariva, ny maraina ihany koa rehefa dia mety hitrangan'izay sisan'oram-baratra izay ny morontsiraky ny Boeny fa ny atoandro izy izany mivadika ho maina. Maimaina ny andro izany manomboka aty amin'ny faritra Matsiatra Ambony no mankany atsimo, izany hoe mpaka hatrany amin'ny faritra Anosy sy Androy izay. Mbola mitohy ny orana ao amin'ny faritr'i Menabe sy ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Melaky ary ny afovoan-tany, izany hoe ny faritr'i Bongolava, Itasy, ny ilany atsimo amin'ny faritra Analamanga, Vakinankaratra ary Amoron'i Mania. Mbola ahitantsika tandrifindrahona ihany koa raha ny any amin'ny ilany atsinanana, ny any amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana ary ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany. Miaina an'izay ihany koa aloha izany ny atitan'ny faritr'i Sofia sy ny tapany atsimo amin'ny faritr'i Sava sy any amin'ny faritra Diana iny. Ny maripana vinavina dia mbola misy hatrany aloha izany eo amin'ny 26, 27 any afovoan-tany fa mety hisy fiakarana hatrany amin'ny 28 kosa izay any amin'ny faritr'i Matsiatra Ambony, ny ilany atsinanan'ny Nosy ihany koa misy fiakarana izay maripana izay mbola miverina any amin'ny 33 degré celsius kosa anefa ny maripana any amin'ny faritra atsimo andrefana iny. Hamaranantsika azy toy ny mahazatra dia asainay hatrany ianao hitsidika ny page ny Météo Madagasikara, foibe famantarana ny toetry ny andro. Eo ihany koa ny YouTube ahitanao ny Météo Madagasikara, torak'izay ihany koa ny tranonkala www.meteomadagasikara.mg ary koa ny application mobile Météo Madagasikara officiel. Dia izay indray ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, raha-pitsindray fotoana manaraka.